Ny etontsika dia hoentinay indray hitafatafa hiaraka amin'ny vahintsika ny eto amin'ny fandarana feony itanora maroloko ny amin'ny fotoagna misy antsika azy io ty. Rehefa mpanakanto izay dia mivelatra raha tontolony izay mpanakanto sy ny zavakanto izay amin'ny ankapobeny. Any antsika dia iresadresaka miaraka amin'ny regny ka hitsika hoe réalisateur ireny mpagnano clip, mpagnano film aby regny agnatin'ny tontolony izay vidéo sy image izay. Jordan Daewoo no vahintsika ny eto amin'ny studio SIFAKA. Minza fa amizay agnarana izay maro ampanakanto mahafantatra izy na koa ho antsika zegny any ampankafy regny mpanakanto aby regny maromaro ihany. Clip zegny any mety nahitantsika anzay agnarana izay. Eto izy no vahintsika ny amin'ny fotoagna azy io ty iresadresaka momba ny tontolony asa zegny any misy izy io. Miarabanao Daewoo tonga sony eto amin'ny studio SIFAKA. Miaraba tompoko dia miaraba anareo mpanaraka tsy tapaka ny fandaharana. Anagna tombony piano atsika afantanao bebe kokoa kamba ny azonao ambara, azonao tantaraigny mombanao manokagna Jordan Daewoo sy ihany koa ny tantaranao ny amin'ny setrany asa zegny misy anao ty amin'ny ankapobeny. Ny anarako moa zany Ravelsoa manana Jordan Francisco. Dia mamboropolo taona niteraka sy be tany Tamatave. Dia nanao fianarana maromaro vitsivitsy tel que nanao droit tao Barika dimy no sady nanao communication tao amin'ny CNT Mat. Daewoo moa zany mazava ho azy niforona tamin'ny taona 2014 tamin'ny taona 2009 moa zany. Dia taloha zany tambola kely dia efa nikirakira resaka vidéo. Rehefa misy fetim-panakaviana reny dia efa za foana matetika ny confien'olona maventinay hoe filmer. Dia isaka ny mahazo cadeau dia caméra, isaka tao anniversaire dia mahazo caméra dia mahazo appareil dia ohatr'izay foana. Dia tamin'ny taona 2009 izay vao tena niditra tsikelikely tao amin'ilay asa zany, manao autodidacte, manao tournage dia manandrandra tsikelikely eo. Dia ohatr'izay dia le tikan'ilay Daewoo anarany amin'ny tambatambatra azy io satria BDB izay no tao. Ny D, Dan, ny E, Espérance, ny W, Warsen, O, Olivier, le zandriko farala, dia O, ny signe ny maha cinéma le asa zany no izay mahatonga anazy hoe Daewoo. Ohatr'izay. Fa tamin'izany mbola pety ny ray aman-dreny manao an'ilay asa fa satria mbola mianatra dia tsy tiany voatabataba ny fianarana satria ny fianarana lova tsara indrindra. Ho anao manokana hitanao mampiavaka ny asa zegny ny vitanao amin'ny ankapobeny? Ny hitako tena mampiavaka izy aloha zany tsy dia hoe misy mampiavaka be ahoana moa zany fa ny voalohany aloha vao misokatra fotsiny le clip na dia tsy miseho aza logo tonga dia efa fantatr'olona hoe Jordan indray io. Dia ny couleur, ny réalisation misy zavatra mampiavaka kely, ny transition sy ny tariny dia ohatr'izay. Raha tokandray hoe ampitahakely atsika ny vokatra zegny ny vita nareo réalisateur gasy raha ampitahaina amin'ny vita vazaha. Sotra betsaka anao amin'ilay fanontaniana ny fahitako ny vokatra vitan'ny réalisateur gasy ampitahaina amin'ny vazaha. Le izy aloha zany itsika mahay zavatra aloha tsika gasy, mahay, tena mahay. Dia le resaka clip zany miankina amin'ny budget, izay ny tena bazin'le izy. Miankina amin'ny budget satria mila décoration, mila mety possible mila projecteur be dia be ohatra le clip, mila toerana somary lafolafo fan'le izy dia arakaraka an'izay dia mila styliste, mila inona hitanao miankina amin'ny budget zany le izy dia miankina amin'izay no mampatsara le izy. Mba manaroatra ihany amin'ny tafatafatao miaraka aminao Jordan, eno hitanao ny réalisation zegny ny agnisan'ny sarotro ny tanteragna zegny ny avy nataonao ka hoe mila nandany fotoagna bebe kokoa zegny nanaovagna anazy. Le izy aloha hatreto mbola tsisy hoe réalisation sarotra be fa presque tsotsotra daholo ny réalisation misy. Eny misy réalisation zao nataoko ny clipan'ny Papa Jess, potsipotsina angeva manko le titre le izy. Somary sarotra kely le izy satria
nitaky équipe be dia be, nitaky décoration be dia be, eo ny fond vert, eo ny miséparer les lumières satria za koa moa zany sady tsy vitany hoe réalisateur fa sady directeur photo ihany koa ny tenako no sady chef opérateur ohatr'izay. dia ny magnaraka zay efa mahay maro ny réalisateur ny amin'izao fotoana izao, tsy tokony ampidina ny valeur sy ny vidiny asanareo ve zay, ary ihany koa ino no mahatonga hoe mandany fotoagna be sy ela be izy koa fagnano livraison-na clip ray ohatra nareo mpanao clip. Ia raha malala moa zany fa miamaro ny manao asa fanatotosana. Eny normal le izy satria be dia be ireo passionné amin'ilay izy be dia be dia possible mety misy faintraikana ilay izy satria misy ny sasany tsy mahafantatra valeur an'ilay asa dia mila migagner client foana izy dia normal ataony mora le prix, nefa ny tokony mba tsy anjovina koa zany le qualité an'ilay asa hoe bon asa sarotra be izy tia dia mba tokony mba misy prix arazana zany hoe bon zao ny prix tokony normal zany dia ohatr'izay. Ny mahatonga le izy vao ela be vao livrer voalohany indrindra aloha le izy tsy antony avy aminay satria zay matetika zany zay manome fotoana zay hoe ohatra 2 semaines ohatra izy no livrer dia anatin'io 2 semaines io efa calculena sahady hoe ny courant tapaka ny élément parasita kely madinidinika dia ohatra zay calculena tsara fa tsy hoe tonga le 2 semaines dia zay anao vao taitra anao an'ilay izy, non tsy ohatra zay ilay izy. Faharoa ny paiement ny client matetika tara dia tara koa zany le livraison an'ilay izy dia ohatr'izay. Misatra anao ny vahita eto amin'ny studio SIFAKA Jordan dia hoany magnaraka koa. Eny tompoko misaotra betsaka anareo no ny invité dia misaotra betsaka antsika rehetra natokantrano any ny aino dia samy teny Andriamanitra daholo dia raha misy moa zany ny maniry te hiasa amin'ny Jordan Daewoo dia afaka miresaka tsara nareo amin'ny tambazotra Facebook dia ao amin'ny page Jordan Daewoo Director. Aza matahotra nareo miresaka fa za olona tsy miavina, olona malalaka amin'ny rehetrarehetra, afaka miara-miasa tsara, miaino anareo tsara dia ohatr'izay dia misaotra betsaka antsika rehetrarehetra mirary sofo. Natorka mumba